Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Fonjan'ny fitiavako. Tantara nosoratan'i Niako Eseji. Novelomin'i Tsiry, Salohy, Tovo, niaraka tamin'i Ary ary Miaritiana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mahery! Ela izy izany an! Oadray! Jenny marina! Ie! Manahoana ndry? Ie, Tena manahoana? ela tokoa k'y izany ka! Ahoana, inona vaovao? Humm, tsisy ambara lesy a! Aiza kosa e! Hita f'izaniko! Tena. Zay ela be zay ve moa dia tsisy ho lazaina fa inona tokoa moa izao no asan'lah dia taiza foana moa izany elah zay ela be zay e! Tsy efa ho dimy taona? Ie, tena efa ho dimy taona izay. Tany amorontsiraka tany foana akia izany ny asa. Izao za efa affecté toerana eto. Ndry ve izao tsy efa manambady aman-janaka ka? Fa ohatry ny paozin'olona efa niteraka angaha ny fahitan'lah anah? Aa mba fanontaniana re e! Fa inona tokoa moa izao ny asan'i Jenny ka? Humm, tsy mbola manambady letsy za ry Mahery a! Hay! Fa inspecteur aloha ny asako e, inspecteur de police. Ary tafa be nge nareo zany e! Aiza koa e! Miara-miasa amin-dry Liva zany? Ie, fa izy brigadier. Hay ve e! Somary maikamaika kely ary Jenny fa andraso, ity ny numéro-ko dia miresaka ihany tsika. Humm! Maikamaika amin'ity andro alahady a! Eny ary e! Antsoiko ialahy rehefa malalaka. Eny ary e! Ah, Mahery! Salama akia Narovana a! Ary tsy ao angaha ny mena? Tonga tampotampoka indray dia manapoka an! Tsy ao izy fa nisy nalehany kely. Angaha? Ka tsy niteny azy mihitsy koa aho fa hoe mba lalako ihany aty dia nandalo ako. Fa efa tokony hiomana be anie nareo Mahery e! Fa ahoana? Efa akaiky ilay fotoana ko! Mamanay aza izao efa hiakatra amin'ny herinandro. Zay aza no tena efa manomana be ko! Marina e! Hanambady hono ilay zoky izany dia za irery sisa no ato. Ko maninona moa raha atao an'izay koa ny raharahanareo sy Liva e? Maninona? Atao hoa ny raharahanareo sy Liva. Fa angaha moa za efa niteny taminao hoe miaraka izay sy Liva ka! Tsy mbola niteny fa fantatro ange izany e! Namako be nge Liva e! Sao tsy fantatry ndry ary izany? Humm! Efa ho rahalahiko am-panambadiana koa aza lery izany atsy ho atsy ko! Hay ve! Ee! Loza fa kay moa za nahandro laoka ry Mahery a! Tena may izany laokako izany fa lozako vetivety aloha ianao ka! Oh! Loza tokoa izany! Lasa koa aloha za fa toa mandrebireby an-dry eto fotsiny ko! Ie! Fa hono akia ry Jenny a! Aiza marina moa ny fiavianareo reto e? Aiza ny havanareo? Dada sy mamanareo moa izany e! Zay tokoa le hoe vao manomboka amin'ny namana dia mifanadihady a! Avy eto ihany akia izay a! Fa za fotsiny no nisafidy hoe hitokantrano aty. Hendry ihany fa mba efa te hahaleo tena e! Efa lehibe rahateo moa ko! Sambatra akia ndry izany ry Inspecteur Jenny ka! Ataovy fotsiny hoe Jenny moa kia! Ary ndry izany ahoana? Miasa ihany akia za a! Zay no ataoko eto. Any Manakara any no tena misy anay, any daholo ny fianakaviana rehetra. Soa aza aloha fa vao tonga niasa teto aho dia nahazo namana ndry e! Sady le mpiara-miasa amiko ao mantsy tsy dia azoazoko loatra akia, hafahafa be daholo ry zareo. Nga akia? Fa efa hatramin'ny oviana moa izany ry no nanomboka niasa teto io e? Tsy vao roatokombolana ve? Efa mihariva ihany akia ity ny andro ka! Aleo angamba izaho hody amin'izay aloha. Efa hitako ity ny tranon-dry dia mandalo aho rehefa mba tsy miasa iny a! Raha tsy hoe any am-piasako koa izaho amin'izany. Eny e, fa ndao ary akia, ao fa ateriko eny am-bavahady ndry. Ndao ary akia fa dia misaotra amin'ny fandraisana a! Oui! Inspecteur! Reto daholo le dossier mahakasika an'le affaire mpanendaka tamin'iny tompoko. Hay! Ao hoe jereko kely? Reto ary tompoko. Humm humm Ao tsara ka! Hay! Fa zao tokoa ahy e! Tadidinao ve? I Mahery le iray kilasy tamintsika taloha iny? Ie, tadidiko tsara Mahery ka! Vao omaly aho izany nifanena tamiko. Fa maninona kay? Hay ve nihaona izany nareo e? Za ihany no tiako hatongavana ka! Hay! Ie. Efa olon-tianao taloha moa izy iny? Ntss! Iza koa no niteny an'izany? Humm, mba mba tsikaritro fotsiny ny fihetsikareo tamin'ireny tany am-pianarana ireny e! Dia taty aoriana rehefa niaraka tamin'i Nomena izy dia lasa sarotindrotiny be taminao Nomena. Fa iza koa ity Nomena? Sipan'i Leriko, sipan'i Mahery moa izany e! Ie, deuxième année izy tamin'izany, moa tsika troisième année tao amin'ny gestion tao. Humm! Ary mba tsy fantatro indray izany vehivavy izany ka! Izany e? Aa! Fa ny asa aloha izao no ndao atao tsara fa rehefa mirava miresaka an'izany tsika e! Eny tokoa, ndao ary e! Fa hono aky, rahoviana tokoa moa izany ny raharahan'i Nomena sy Mahery ireto e? An? Amin'ny sabotsy tapa-bolana ka, fa ahoana? Hay e, dia tokony efa mba hatao koa izany ny antsika ko. Humm, inona no tokony hataitaitra amin'izany nefa e? Fianarako aza ity mbola tsy vita akory ko. Fa angaha moa tsy efa hoe stage sisa dia vita e? An? Eny e, fa aleo aloha za hanana asa milamina tsara izay vao miroso amin'izany tsika e. Jerenao zao anie nomena e! Maninona? Efa miasa tsara anie izy vao nandeha hanambady e! Efa milamina tsara mihitsy izy, efa miasa firy taona ve ko! Mbola nahavita niantoka anah amin'ny fianarako koa aza! Ndry ihany io ko! Za vonona foana na dia atao hoe zao dia zao aza! Zany? Aa! Tsy aleo ve za aterin'lah amin'izay aloha e! Efa amin'ny 7000 izao! Tebiteby eo zay zokinay! Ka ndry nge aterina tonga any mihitsy e, tsy hitako izay hampitebiteby azy amin'izany. Eny hoa dia ndao haingana ary e! Ao miakara ary e! Tena tsy tiako aloha raha ilay dokotera nandray ahy tamin'ilay zana-mangiolona tao amin'ny hopitaly iny ihany no hiarahasa amiko e! Tsy maintsy hoe ao mantsy izany aho no manao stage ko! Marina tena ohatran'ny olona hafahafa izany izy iny sady masiaka no aa tsy tiako e! Docteur mino moa izy teo? Humm! Halako fotsiny tsotr'izao. Humm! Reraka aho. aho izany fa be koa izay asa androany izay ka. Ary aleo hiantso an'i Mahery amin'izay fa izao mba misy fotoana kely raha tsy hoe efa matory izay iny. Allô? Mahery? Jenny ihany? Ahoana akia? Tsy manelingelina anao ve aloha za e? Aa! Efa amin'ny valo anie izao e! Tsy misy manelingelina mihitsy. Ka sao dia hoe ny torimason'ny lany vao helingelinako. Ee, mbola lavitra izany torimaso izany kia. Dia ahoana? Inona ny vaovao? Tsisy vaovao fa mba matsiarotsiaro dia miantso e! Ty tokoa aloha ny numéro-ako an! Eny akia, voaray ity. Dia misaotra nahatsiaro izany ko! Rahoviana tokoa aho mahery ny mba malalaka e! An? Tsy azoko a! Mba te hiaraka hisakafo atoandro aminao re za e! Hay ve! Ao fa miteny an-dry eo ihany aho rehefa malalaka ary e! Eny indray ary ko! Fa mahery ity tokoa moa izany izao miasa aiza e? Miasa any am-piasany Mahery izao. Hay, elah koa izany! Procureur akia ny asako izao ah! Hay! Hay tena efa olona ambony be mihitsy ko! Aa tsy hoe olona ambony akia fa samy olon'ny lalàna anie tsika izao e! Eny e, marina aloha izany e! Atory amin'izay kia za fa reraka be mihitsy e! Misaotra ny antso dia bonne nuit e! Eny ary e! Bonne nuit Mahery! Ody ô! Ody e! Manahoana Liv? Salama akia, ary ndry salama tsara? Ie, ça va lesy a, na dia reraky ny rotoroto aza. Ao mandroso aloha e! Ie, ary aiza ny zokinareo an? Lasa any amin'i Mahery any izy. Hum, tena tsy mba mahatratra azy ato mihitsy aho a! Ka olona mbola sahirana amin'ny fikarakarana ny raharahany ve ho tratranao ato e? Na izany aza ko. Mamanay aza milaza hoe rahampitso dia fo tonga ko. Efa tena akaiky mantsy ilay fotoana an! Hay marina moa! Ie! Za io aza izao saika handeha ho any an-tsena sa hiaraka amiko ve elah? Fa inona no vidian-dry any an? Tonga dia vidiako izao daholo ny ahy ny zavatra ilaiko amin'io mariage io. Sao sanatria tsy hanam-potoana intsony aho koa. Sady hijery ny akanjoko any amin'ny mpanjaitra koa. Hay kosa an! Ary nen'lah ka! Aa! Ny ahy efa novidiana vita ka, sy efa ao efa vonona tsara ao e! Hay ve e! Ndao handeha ary e! Sady mba mandalo kely any aminareo tsika dia mba oharan'lah kely ilay izy jereko an! Mety koa izao izay a! Ee! Ndana ary ndry miomana malaky e! Dia za tonga dia hidina fa andrasako ao amin'ny moto ambany ao ndry! Efa mety anie izao paoziko izao e! Haniditra ao fotsiny aho sisa! Ndao haingana ary e! Mino! Manahoana akia? Tsy mahatahotra ve ndry mandeha irery amin'ity andro efa alina be ity? Efa valo ange akia izao e! Be marary noraisina akia za androany dia izao vao afaka nody ah. Hay! Efa tsisy bus intsony rahateo ange e! Dia tsy maintsy mandeha tongotra kely aho na dia matahotra ihany aza. Oh mais kara akia fa ateriko ndry ah! Ha ndray e! Misaotra akia. Ary mba aiza moa izany ny ramose an-dry no tsy mba asaina mitsena e! Any Manakara any izy akia. Hay! Dia amin'ny fomba ahoana akia izany ny hihaonanareo? Maka aty izy isaky ny week-end dia iny e! Ary ny an-dry aloha e! Tsisy akia! Tsisy ahoana koa ary. Aza mampiresaka moa ndry e! Tena marina akia izany a! Eny e, izany hoe nisy bandy niara-nianatra tamiko izay ihany aloha taloha e! Dia efa tsy hitako intsony izy efa ela be fa niasa tany alavitra tany foana dia izao indray izy vao tonga eto. Dia ahoana akia? Tsy azoko. Dia io bandy io izany no miaraka amin-dry e? Non ka! Hitan-dry, tsy hoe miaraka izay fa izaho no tia azy e! Mitia mangina izany an! Eny angamba raha izay no mahalaza azy. Fa tena tsy hamelako amin'izay izy amin'ity ka! Ny tsy nahazakako azy tamin'ny niara-nianatra aza efa nanenenanako. An! Fa variana be tsika ity fa efa tonga akia za a! Etsy aloha etsy. Hita ndry e! Io ny vavahady akia a! Ajanoko eto izany ndry e! Eny akia a! Dia misaotra betsaka an! Ndao mandroso hatrany moa Jenny a! Aleo angamba akia manaraka fa efa alina be izao a! Dia tsisy isaorana akia fa veloma a! Mandra-pihaona ary e! Fa tsy Jenny ve ty manatona aty e? Ary taiza ary no nahitany ny tranoko? Dia tena mbola tsy mahafoy ahy mihitsy anie izy ity e! Mbola manao ohatran'ilay tamin'ny mbola nianatra ihany. Mitady ahy aty an-tranony rehefa sendra tsy mianatra. Manahoana Mahery? Toa gaga be elah! Ka gaga aho hoe taiza no nahitany ny tranoko. Natondron'i Liva re e! Hum! Hay ve! Ie! Dia tsy hampandrosoan'lah ve za zany fa hajanona eto an-tokotany eto fotsiny e! Oay! Andraso fa vaiko ny varavarana ary e! Ao, ao mandrosoa kia! Ie! Ary mahafinaritra ery anie ato amin'lah ato izany e! Izany a! Iza daholo nareo no mipetraka ato? Efa haiko mantsy fa tsy eto aloha izao no mipetraka dada sy neninareo ko. Za irery ki no mipetraka ato a. Ay! Ny mena moa izany mandalo matetika aty izany hoe mikarakara sy manadio fotsiny e. Fa iza le hoe nomena? Fofombadika ki nomena. Hum? Zay koa mbola tsy manana mpanampy ato fa mety rehefa vita ny raharahanay zay vao maka mpanampy fa mety efa samy sahirana amin'ny asa amin'izay amin'izany a! Hay tena efa hanambady mihitsy! Ie! Ndraso anie vetivety e! Hitanao? Ity ny invitation kia! Azafady fa saika hadinoko tokoa tiako! Amin'ny sabotsy io a! Efa ao daholo ny fandaharam-potoana amin'io fa alamino dia izao ny programan-dry. Inspecteur, fa marary nga ianao izany? Humm, tsy marary aho ka. Hay! Tena tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy ianao a! Marina e! Sady jereo fa sady diso daholo koa nge ireto taratasy ho ampiakarina ireto e! Sao dia tokony hijerena dokotera ary ianao aloha e! An! Aa! Aok'izao aloha brigadier Liva a! Aleo fa averiko ireto dossier ireto e! Aza manahy ianao fa zakako ny olako ka! An! Fa inona ny olanao e! An! Inona? Efa hoe zakako a! Inspecteur Jenny mandray anao? Eny tompoko. Ay! Ao fa ho avy izay izao dia izao ary e! Miomàna ianao sy ny ekipa izao dia izao fa misy tsena non tsy tsena mantsy fa fivarotana e! Misy fivarotana voaroba hono eny amin'ny tranobe. Izany? Mbola ao hono ny jiolahy fa malaky nareo e! Za mbola mita an'ireto aloha izany. Voaray inspecteur! Any indray dia mihanahana any! Haingana! Ieny tompoko. Andao ry zalahy a! Misy afera mahamay be hono any amin'ny trano be fa andao malaky e! Haingana e! Tonga dia ao anaty fiara malaky! Zao a! Mizara roa tsika. Ny sasany avy any andrefana, ny sasany avy any atsinanana. Zay! Mazava izay! Ndao ary e! Ndao! Mahery a! Tongava aty an-trano ianao izao dia izao dia mitondrà tomobile. Fa misy inona akia ry Narovana? Tsy haiko fa nihetsika indray ny aretin'i Nomena ato. Malaky ianao fa sao haninona ato izy e! Ho avy aho izao dia izao e! Aiza anefa ny anareo? Efa lasa nijery taxi ihany izy fa ela be. Izy koa mbola vahiny be. Manao zavatra ety akaikinareo ety aho fa vetivety kely aho dia tonga eo e! Zay a! Aiza ihany koa ary Neny? Any dia ela be any. Tena mampitaintaina tsy. Nomena! Nomena! Aleoko sehina ihany aloha izy ka. Soa fa efa izany eo am-bavahady izany ny tomobilan'i Mahery. Nomena! Nomena! Fa nanao ahoana izy tato e? Fa nisy inona e? Ao avy dia ndao aloha izy batena dia hoentina any amin'ny hopitaly. Fa za andeha hijery an'i Neny sao very any iny. Andao ary e! Dia sady avy dia alamino koa izay entana tokony ho entina any a! Eny e! Ramose moa izany miaraka amin'ilay tovovavy teo? Eny dokotera, hono hoa, efa nanao ahoana izy tao? Ah, efa mahatsiaro izy ka, efa nipetahako sérum koa. Fa ndeha haka fitaovana hizahana azy aloha vetivety e. Nanao ahoana izy tao? Lasa aloha fa mbola tsy azo idirana ao an! Sady mbola tsy azo resahana koa izy. Hay ve ka iny ny dokotera nandray anareo e! Tsy tiako mihitsy iny fa kizitim-be loatra n'inona ve ko? Tena ohatry ny hafahafa tokoa aloha e! Ary hono hoa, aiza ny mamanareo? Aa, nasaiko nijanona any an-trano aloha izy fa sao izy indray no be problème aty ko! Hay! Tsy hay hoe taiza izy nitady taxi sady tsy nahita akory anie e! Ka vahiny kosa ange izy ki e! Humm, tsy tena mbola sitrana tsara ihany koa aloha izany nomena raha izao no zava-misy a! Reraka ny sainy sy ny vatany e! Miampy ny karazana fihetsem-po isan-karazany io! Humm, izao ity efa talata izy miditra hopitaly nefa ny raharaha efa amin'ny sabotsy! Te hankinina amin'ny Tompo re ry Mahery a! Izy no mahay sy mahalala e! Eh, marina akia izany a! Fa aleo aloha za hiantso an'i Liva fa mbola tsy maharaka ny vaovao manko izy. Hay, eny ary e. Aiza koa ary Liva teo? Izy ity misy miantso. Brigadier Liva! Misy miantso ianao! Ity ny telefaonina-nao hadino tato amin'ny biraoko. Hay! Hein, misaotra inspecteur a! Allô! Ahoana akia? An! Tena henjana koa izany an! Hay, aleo fa handalo any aho izany rahariva ary e! Somary mbola sahirana kely aho izao. Ie, ok ary e! Mirary fahasalamana ho azy kia! Fa ahoana? Misy olana angaha? Zandriny nomena vadin'i Mahery no niantso ahy teo fa marary any amin'ny hopitaly hono nomenako. An! Fa naninona hono? Eny e, izany hoe efa aretina mpahazo azy ihany hono izany no nitranga e. Taizan'aretina mantsy izy dia tsy maintsy hamangy any kely aho izany raharivako. Aleo fa hiaraka aminao ary aho zaniko. Izany ve? Fa grave izany an! Androany efa talata, Ahoana raha sanatria mbola tsy sitrana izy mandra-pahatonga ny sabotsy? Izy koa aloha tsy maharitra ela be rehefa mihetsika ohatran'io ny aretina e! Fa asa anefa aloha e! Tsy hay. Hay ve e! Fa tapitra aloha ny amin'izay resaka izay fa atero aty ilay bandy anikeo atao enquête fa efa ao koa mantsy ilay mpitory. Voarainy amin'izay inspecteur. Humm. Tena mbola maharary ahy mihitsy izany lohako izany ka. Ny saiko miasa nefa ny vatako koa ity tsy maintsy miasa. Ie, ka manahoana izy ato e an? Io, io mbola reradreraka io. Vao azo tory vao eo mihitsy izy. Hay e! Ary izy moa no iza? Oadray, izy tokoa no inspecteur Jenny. Mpiara-miasa amiko no sady naman'i Mahery koa izy. Hay ve e! Faly mahafantatra. Ie, enao moa izany ilay hoe narovana? Ie. Fa tena mbola reraka tokoa ny mararintsika izany an! Ary aiza Mahery? Eny tokoa hoa! Fa ataon-dry irery ny miandry ato e! An! Aa, lasa naka sakafo sy naka an'i neninay izy ka! Hay mbola matory izy e! Eny tompoko. Reto an! Reto ny fanafody vidianareo. Tonga dia vidiano izao fa ilainy ireo rehefa taitra izy. Malaky nareo! Dia iza izany miandry azy eto izany raha handeha any an? Nefa Liva azy ity efa handeha Tsy koa. aferako izany fa vidio ireo e! Zay! Dia masiaka ry zareo iny dokotera iny ka! Eny oa! Sady amin'izay tsy mba miarahaba akory izy. Za dia tena gaga mihitsy ka! Nefa ange ry zareo dia namako izy iny e! Nga? Ie! Oay! Efa mivaly izao ry Liva a! Tara amin'ilay fotoana amin'ny kaomisera Rivo tsika! Andao handeha amin'izay ka! Hum, mbola vao amin'ny sivy anie ny fotoana amin'iny e! Ka za mbola hody kely aloha e! Aa, andeha akia izay ry Narovana a! Mirary soa ho an'i Nomena dia ity mba misy solon-dranom-boankazo kely. Mandra-pihaona a! Maika be ianao izany Inspecteur a! Tsy maninona re ry Liva a! Dia misaotra betsaka ry reto a! Ao fa hiaraka hivoaka any tsika izany fa za koa tsinona vao hividy an'ireto fanafody ireto ko! Ndao ary e! Tena maimaika be mihitsy ianao fa ahoana e an? Liva koa, efa hoe mbola maika hody aho sady mbola hanatitra an'ilay zavatra tamin'ny marainako. Hay tokoa moa! Dia ahoana? Hiaraka ho any aminareo izany vao hamonjy an'i Coms? Aa ka! Sao za dia ho taraiky ihany fa tonga dia mandehana taxi ianao dia teneno azy fotsiny ny antony mahatara ahy. Eny ary ko! Sady ity misy taxi fa aza taraiky be fotsiny ianao a! Ok ary e! Nefa rangahy tokony tsy tonga dia handeha ihany aho fa Jenny aza iny mbola lasa nody a! Nomena atsy tsisy miandry akory fa narovana lasa nividy fanafody? Dia ny mbola tsy lasa lavitra rangahy dia aleo hiverina fa vao mahery folo izao ny amin'ny valo a! Ah, oadray! Fa toa, fa nankaiza i Nomena an? Toa foana ny fandriana, ny sérum aza ity mitete ho azy eto fotsiny. Fa ahoana izao e an? Liva! Fa manao inona ato ialahy? Ary nankaiza i Nomena? Tena tsy haiko e! Vao izao mihitsy koa aho izao no niditra tato dia gaga be aho tsy mahita azy ato a! Fa ahoana e? Nefa dia vao eo nge izy no teo e! Narovana lasa nividy fanafody any ivelany any. Inona tsara hoe e? Zany hoa! Andao aloha samy handeha hijery ny salle manodidina isika dia aleo aloha jereko mihitsy ilay dokotera teo. Ok ary lesy a! Fa ahoana koa ary izao? Ary inona ity ato am-pandriana ity? An? Oadray! Tapaka koa ity ny jiro. An! Aleo rangahy aloha tsapaiko ilay zavatra hitako teo a! Aiza izy teo? Ity ka! Oadray! Toa peratra? Mety an'i Nomena angamba ity a! An! Aleo rangahy ampirimina dia hiandry jiro hiverina a! Hii! Manadala koa izany jiro izany ka! Hay, izay dia miverina ka! Tsy handany andro hijery an'ilay peratra teo intsony aho aloha fa avy dia ndeha hitady an'i Nomena ka! Izay mihitsy. Liva! Fa ahoana lty? Tsy ao koa nge hono ilay dokotera Mino hozy ilay dokotera mpanampy teo e! An! Nentiny ihany izany Nomena? Loza koa lesy izany! Dokotera tsy vanona mihitsy lesy iny raha izany! Sh! Hay ve efa ato Mahery e? Efa ato izay. Ary Liva koa toa niverina? Fa, fa aiza Nomena teo e? Ka loza ange e! Sh! Tsy hay intsony e! Tsy hay intsony! Fa misy inona e? Nentin'ny dokotera any amin'ny urgence angaha izy sa ahoana? Tsy hita mihitsy izay nalehany teo ry Narovana a! Ka tamin'izay ilay lasa teo a, dia Jenny mbola nilaza hoe haka zavatra any an-trano hono dia varany aho niverina nankaty. Kay moa tsy hitako teo intsony nomena na dia vetivety kely teo ara niverenako teo. Dia ilay dokotera nitsabo azy koa amin'io tsy hita hoe lasa aiza. Manina tsara hoe? Zany e! Aiza ny zokiko e? Fa maninona koa ary Liva no tsy tonga tany amin'ny coms le omaly iny e? Nefa zao dia mbola tara koa. Efa tezitra ihany commissaire le omaly iny an! Soa ihany aza fa mba tsy tara dia mba mora nisamborina koa le jiolahy ireny. Aleo aloha za hiala kely tato amin'ny birao ako tato ka. Oay! Narovana? Ie, manahoana ianao? Ahoana akia? Efa nanao ahoana izay no omena? Ka izay indrindra anie no ahatongavako eto io e! Hametraka fitoriana aho fa tsy hita izy. An! Fa tsy hita ahoana akia? Mandroso dia mazahoa toerana ary fa ho raisiko an-tsoratra daholo amin'ity machine ity ny fitorianao e! Ie, dia tantarao ary e! Misy olona ahiana ve e? Eny ary e! Voaray ity fa mbola tsy maintsy atao ny famotorana. Tsy fantatra koa aza na hoe Lasa nitsoaka fotsiny amin'izao no omena? Tsy te ho atao mariazy izy ohatra na koa hoe. Aha, dia raha nitsoaka ary nomena dia aiza dokotera e? Tokony ho eo izy hiaraka hitady aminay anie e! Hatramin'izao koa izy mbola tsy hita. Fa mbola atao anie hoa ny famotorana e! Fa hono hoa? Za lehilahy sy iny izany dia miverina tao Liva? Ie, izy no tao voalohany sy nahita hoe tsy tao koa nomena. Mila atao famotorana koa izy raha izany. Fa aiza anefa Liva e? Dia tsy haiko, fa tsy ao angaha izy izany e? Hum! Hitan-dry izany? Isan'ny ahiahiana koa izany Liva. Nanahoana ny tao ry Mahery a? Za ahoana amin'ny ahoana moa fa miandry ny enquête eto amin'ny polisy zany ko. Le dokotera tsy vanona iny zany dia tena tsy hita tsony. Le lehibean'ny hopitaly koa moa tsy ao dia tsy misy azo atao mihitsy ko. Nefa ange tokony ho izy izao no resahana e. Tsy hay na efa angalan'ireo taova any ny vadiko marina a! Tena loza raha izany tokoa misy ka! Efa tena tsy hay intsony izy ity. Kanefa tsy afeniko anao ry Narovana fa tena miahiahy an'i Liva a! Inona moa no tokony niverenany nefa efa nandeha ry zareo? Dia tsy haiko ry Mahery a! Na inspecteur koa aza anie niteny an'izany e! Hum! Tena miray tsikombakomba Liva sy le dokotera iny e! Marina e! Dia mety saika handamindamina tao izy iny tratrako iny. Tena tsy haiko intsony izay tenenina ry Mahery a! Dia inona anefa izany no mety ho olan'i Liva amin'i Nomena e? Asa! Mety hoe fitiavam-bola dia lasa manaonao foana fa hum! Mila mailo ndry manomboka eto a! Izany hoe aza manova fihetsika aminy mihitsy na hoe maneho fiahiahiana aminy fa ny tena mety aza dia mody midongy ho any an-tranony mihitsy ndry ahitana izay tena fandehany. Eny ary e! Dia ahoana lesy ry Mahery a? Avy aiza izany nareo izao ka an? Avy niasa letsy e. Ah. Ary elah? Andeha hijery zavatra etsy aho lesy dia andeha hiasa koa. Ary miasa saina anie elah izany e. Avy aiza hoa fa tsy hoe andeha ho aiza? Hay ve e. Avy tao am-piasana aho lesy io dia hividy zavatra kely etsy e. Ary hono aty, nanahoana no nomena? Efa nandrenesam-baovao ve sa. Inona moa fa nareo polisy nge ny andrasana e! Sady miandry ny fiverenan'le dokotera tsy vanona iny sady raha vao hita eo iny de hum! Hay ve? Tena tsy normal ange elah zany e! Fa ahoana e? Tsy izany lesy fa voavy be dia io zao e. Be dia ahoana? Ka hitan'lah le tsy tonga tamin'ny fotoananay tamin'ny commissaire le tamin'ny alina dia tena voakafara mafy lesy ah! Zay no ohatran'ny somary mahafahafa ahy io. Aa, tena aleo aloha aho lesy handeha ka. Hay, ndao ary e, mazotoa elah. Fa mba aiza re izay zokiko izay Andriamanitra ô? Androany ity efa zoma izy mbola tsy hita ihany. Hum, andraso aloha fa tsy ilay dokotera mihiny ve ity mivoaka ny taxi ity? Andraso hanatonako eny mihitsy. Aiza ny zokiko? Oadray! Fa nisy zokin-dry napetrakin-dry nga taty amiko? Mba mahalalà fomba kely azafady a! Mody nirahanao nividy fanafody aho tamin'ny alina iny ka rehefa tsisy niambina intsony izy dia nalainao an-keriny tao ka! Maninona tsara a! Tsisy azoko ny zavatra teneninao a! Aza mody gisa ianao dokotera a! Fandraisanao anay tao efa tsy zarizary, avy eo mbola anaovanao trafika koa ny zokiko? Heverinao fa vendrana mihitsy manko izay a! Miafinafina ery nefa zao hitako Mba ihany. moramora kely ny vavan-dry a! Sao. Sao maninona e! Efa nametraka fitoriana raha tianao ho fantatra. Ary efa nitady anao foana fa tsy hita trace mihitsy ianao. Ary aleo izao dia izao mihitsy dia antsoiko ny polisy fa tsy avelako hiala maina izany ianao e! Ary miseho milay be mihitsy anie ndry izany e! Iny tatazo! Hay! Maty aho! Natosiny ato anaty dalle feno fotaka ato aho dia iny fa lasa koa izy. Aleo hitsangana dia hiala tato malaky fa manala baraka mihitsy sady maimbo be ato. Tsy avelako vita mora kosa izao an! Ody ô! Ody mahery ah! Hay Jenny ah! Mandroso kia! Bonjour! Bonjour ndry! Ary toa bongo maso be elah fa. Eh! Malahelo an'i Mena ary Jenny a! Rahampitso ange ny raharahanay e! Zavatra efa nomanina nandritra ny firy volana. Mahereza lesy a! Hatanjao ny saina dia manàna finoana fa efa manao ny asany ay anie izay polisy e! Efa mandeha foana ny fanadihadiana. Hatanjao ny saina dia manàna finoana fa efa manao ny asanay anie izay e! Eh, misaotra anareo e! Fa mino aloha hatreto mbola tsy hita e! Fa za nefa mino fa mety tsisy idirany izao raharaha izao a! Asa re! Mety hoe tsy vonona tampoky nomena ohatra ny hanambady an'lah dia lasa nitsoaka? Maninona? Zany ko! Raha nomena zany akia dia tena tia anah. Tena atokisako ny fifankatiavanay fa aza mampiditra an'izany ato an-tsaiko ato ka! Raha izany ny anton-dianao aty dia aza. Mahery koa dia masiaka an! Ka mbola arovanao ihany ilay dokotera minoko. Polisy ange ny asanao ry Jenny e! Tadiavo ny marina fa aza miteniteny foana eo ka! Mba miahiahy fotsiny re aho fa azafady moa e! Ataovy tsara ny famotorana dia foana ny ahiahy e! Fa ataoko mahita aloha izay ao ambadika izao a! Tsy matiko lolo mihitsy ireny mino sy liva ireny. Fa aleo aloha ho any izany resaka izany ka! Hanala fahanginana an'lah anie ny anton-diako aty io e! Hay! Ie! Sa hiaraka hivoaboaka kely haka rivotra any tsika? Aa! Aleo ato ihany ka! Za koa te hatory sy haka aina zany fa tena reraka a! Ao fa karakaraiko elah ary dia ampatoriako e! Narovana a! Tena lasa hafahafa be nge ndry izany e! Fa misy inona malala a? Ny tsy fahitana an'i Nomena ve no tokony hoe hampiova be ny fifandraisantsika ohatran'izao kia a? Aza mody fanina eo ry Liva a! Fa ahoana e? Fa io aloha, n'iza n'iza meloka amin'izao raharaha izao dia tsy avelako afa-maina izany a! Oadray! Fa miahiahy ary ve izany hono ianao ity e? An? Asa! Efa hitako mihaodihaody ihany izao ny olon-dratsy nefa maninona toa tsy samborinareo akory? I, i Dokotera Mino ve? Shh! Aza mody fanina ho afatsy. Narovana a! Tsy azoko mihitsy fa iza zany no nanome loha anao ohatran'izao e an? Tsy azoko mihitsy le narovana keliko an! Sady Raha hitanao mihaodihaody ihany Mino dia inona moa izany no tsy nampandrenesanao anay polisy ka an? Aa, tsisy antony tokony hiresahako an'izany aminao mihitsy e! Andray? Inspecteur no tompon'andraikitra dia izy no efa noteneniko, saingy izy moa nilaza mbola reraka sy mila maka aina hono e! Jereo izany fihafahafanao amiko nge e! Tena nisy nandoto mihitsy ny sainao ka! Tsy hitako izay tokony tsy tsy niresahanao an'izany tamiko. Asako ange izany e! Sady ny olan'ny hafa aza ve ki vahanay dia maika moa fa ny olan'ny olon-tiako ve dia ho avelako fotsiny amin'izao ozy ndry an! Aa, averiko aminao indray ry Liva fa tsisy antony tokony hiresahako an'izany aminao mihitsy ah. Sady ndana koa aloha ianao mandeha ka. Ohatra e. Ndana mandeha fa vao maika mampitombo ny lohako marary eo fotsiny. Narovana a. Omen-dalana ianao e! Sady malalaka koa eo ny varavarana. Eny ary e. Mahery ô! Mahery! Malala a! Mifohaza amin'izay lesy a! Fa amin'ny firy izao? Efa amin'ny enina sy sasany fa mifohaza amin'izay moa e! Efa vita koa ange ny sakafo marainantsika e! Sady izaho koa mbola maika handeha hiasa. Eh! Ohatr'izao mba efa hoe miomana amin'ny mariazy izay roa. Hum! Nefo indrisy. Tokony ho hasambarana be izao no misy amin'izao. Izay indray elah a! Fa tsy mahasambatra an'lah mihitsy ve ny fisiako e! Sady aleo moa izy ho any fa za ange efa eto e! Hay tsy tian'lah akory aho kay izany ko! Sh! Tsy hitako koa anie izany izay nitazomanao hijanona hatory aty e! Eny ianao mbola izany olona efa tsy eo izany foana naverimberina eo. Ny fahatsiarovana ange ka tsy maintsy misy e! Ndry koa izany dia. Ka olona efa nandositra anao izao ve e! Sady manala baraka fa sao ve dia mbola ho tsarovana foana sy hananana toerana ao am-po foana. Aza miteny an'izany hoa ndry fa mbola tsy fantatra anie izay tena marina e! Ataovy tsara aloha ny ankety. Humm! Dia raha ohatra moa izany ka hoe hita tokoa izy dia misaraka izany tsika? Ao moa fa hita eo foana izany e! Ary ndao hisakafo amin'izay fa tena noana aho izany a! Ndao ary e! Sa dadanay koa zao ho avy eo dia tsy tiako raha amin'izao fotoana izao ndry no hitany eto. Eh! Ela ny ela fa eo an-tratran'i Mahery ihany aho ity marina a! Sambatra ery aho. Oui! Manaja Inspecteur. Ahoana ny anao? Ahoana ihany ity raharaha nomeny ity Inspecteur? Ahoana amin'ny ahoana moa no tianao hatongavana e? Ka toa efa tonga ange hono le dokotera Mino e! Maninona no tsy samborina atao ankety iny e? Hay! Zao aho vao nahafantatra an'izany an! Aa! Fa sady za koa aza atoro sy baikoina amin'ny asako izany ry brigadier a! Hay! Hum! Sady ianao ity tokoa anie tsy maintsy atao enquête e! Tsy maninona fa vonona ny amin'izany mihitsy aho inspecteur a! Sady raha miakatra io raharaha io a! Avy dia manomàna mpisolovava. Tena niova daholo ity ny olona akaiky sy mba hoe natenaina marina. Kiala dokotera iny ihany izao no tena fositra nahatonga an'izao rehetra rehetra izao rangahy a! Aa! Omano ary ny éléments rehetra ry brigadier a! Dia ndao hisambotra an'i docteur Mino tsika. Malaky nareo! Voarainy amin'izay tompoko. Ah, Jenny! Inspecteur Jenny azafady. Tia ny convocation anao ramatoa kely mino ah. Ndao ianao manaraka anay. Tsy azoko fa ahoana izao? Any amin'ny birao mifanazava e. Zao ianao tsy maintsy manaraka anay fotsiny. Dia hanaiky mora sa ho fatorako amin'ity? Oka fa ndao hanaraka anareo moramora aho e. Io tonga dia ampidiro ao anaty fiara ao e! Hono hoa fa raha tsy mahadiso dia iza no nitory ahy? Tompon'andraikitra amin'ny marary raisinao ianao ry Docteur Mino a! Tena tsy hita mantsy Mademoiselle Nomena isan'ny mararinao ary niaraka nanjavona taminao tao amin'ny hopitaly. Ka. Tsisy ilana ny fanazavanao hoe dokotera a! Sady mipetraha koa ianao rangaha! Oui! Ahay narovana? Tongava malaky aty amin'ny birao ako akia izao dia izao an! Ie! Mipetraha ianao dia ao koa mahazoa toerana narovana. Ie! Ka mitodika aminao amin'izay ary izay ry Docteur Mino a! Na ataonao aiza no omena. Tsisy zava-pantatro ne zany hoa ry Jenny e! Inspecteur Jenny hoa azafady. Azafady tompoko. Tena tsisy zava-pantatro hoa zany tompoko. Ka inona ary no nandosiranao hamaly iny e? Sady amin'izay natosikao tao anaty rano maloto aho. Ka satria tezitra aho fa nitabatabain-dry teny imasom-bahoaka iny anie e! Hum! Mba hahamora ny raharaha ry Docteur Mino a! Dia lazao ny marina. Ka tsy hitako anie hoa marina hoe inona no andrasanareo aty amiko e! Iny za avy nampividy fanafody an'i mademoiselle iny an, dia niantso ahy ny hopitaly tany Manakara fa mila ahy mandritra ny telo andro hono ry zareo tany. An? Dia lasa nankany izahay sy ny lehiben'ny hopitaly. Raha tsy matoky nareo dia afaka antsoina izy. Kanefa dia tsy hita popoka ny marary rehefa niditra tao Liva. Raha araka ny zava-nisy mantsy a, dia Liva no nahita voalohany fa tsy hita tao amin'ny efitrano nisy azy ramatoa kely nomena. Ka raha izany anie Inspecteur dia Liva izany no tokony hadihadianareo e! Tsisy tokony hidirako mihitsy izany, tena afaka miantso ny lehibeko nareo ah! Ahoana koa ary izany e? Asa na fanadiovan-tena fotsiny izany na ahoana fa tsy maintsy hisava ny tranonao izay e! Ka maninona anefa Ka tsy ianao raha. mihitsy no tokony hanoro ahy amin'ny asako e! Io ry zalahy idio any a! Tsy hilaza marina eo ihany ve io rehefa matin'ny hatsiaka sy ny fijalianao e! Izay ahiahiana rehetra koa izany dia tokony hidiana e! Ie! Brigadier Liva koa ampidiro ao dia ndao tsika hisava ny tranony e! Ny tena nitondrako an-dry aty ry Narovana a! Dia ndry izao no mahalala tsara ny zavatra teny amin'ny nomena ka sao dia mba ho hitantsika na tavela ato ko! Ie, tena marina izany Inspecteur a! Tonga dia jereonareo izany ny any ambony ary e! Narovana! Avia ny ndry eto e! Jereo io ambony fandriana io! Andriakako io! Ohatry ny hoe cache-nez an'i Nomena io! Ao e! Ah! Toa mihosin-drà be! Dia maty ve izany ny zokiko? Nomena! Mangina aloha akia! Mba jereo inspecteur sao mba any ho any ny fatiny ah! Tena nanaovan'ilay ikala dokotera iny sy ny lehibean'ny trafika izany ny zokiko dia mody hoe tany Manakara, tany Manakara! Tsy manaiky an'izao aho! Tena izany mihitsy ny marina akia! Ao jereo daholo ny efitra rehetra ry zalahy a! Tsy rariny izao inspecteur a! Tsy rariny e! Fa tena tsy ianao marina ve no naka an'i Nomena e an? Ataoko inona anefa i Nomena e? Tsy naka azy izany aho, ary ianao io ka! Humm! Tsy azoko mihitsy anie zareo e! Narovana olon-tiako tsy matoky ahy. Jenny namako akaiky tena tsisy matoky ahy daholo mihitsy e! Tena henjana. Zany aloha eo ihany fa tena mantsina aloha ato ka! Sady mangatsiaka be no ratsy fofona be. Ka ny olona ampidirina ato aza anie tsy maintsy esorina ny mety hoe akanjo mafana anaovany e! Tsika aza mba nampidiriny amin'izao fotsiny ko! Fa raha ny tena mangatsiaka ianao a, dia ao fa lasa ho esoriko ity blouson-ko ity dia ity raha anaovanao an, ity. Oay, ary misy zavatra latsaka izany an! Ary toa peratra! Oadray! Ahy tokoa moa nisy an'ity taty amiko, tena mbola tsy voajeriko mihitsy. Tsy azoko. Ka hitanao, ity peratra ity a, Hitako teo amin'ny fandriana nisy an'i Nomena tany amin'ny hopitaly izany tamin'izy le tsy tiany, tamin'izaho le niverina le saika hiandry azy izany. An'azy izany iny e! Ao hoe jereko. Humm. Tsy an'azy izany ity ka. An? An'i Jenny ity. Hitako teny amin'ny tanany ity tamin'izaho nateriny 1000 izay. Maninona? Tena tadidiko tsara satria tao amin'ny devant aho nahita ny tanany nitazona ny volant a! Dia inona izany no ataon'ny peratr'i Jenny teo ambony fandriana nisy an'i Nomena? Nefa tamin'izay niaraka namangy tao anie dia tena samy nitsangana teo an-tongo-pandriana daholo izay e! Mazava be izany e! Fa Fa ahoana? izy izany no naka an'i Nomena. Fa angaha moa nareo tsy niaraka nivoaka tao e? Dia tsy nahitana ninoninona afa-tsy iny cache-nez iny ve izany tany e? Tena tsisy mahery ahy iny ihany. Mitonia aloha ndry ry Narovana a! Dia midira avy hatrany ao amin'ny biraoko fa ndeha haka an-dry Meliko ireny aho aloha raha mbola sahy handainga amin'izao porofo mitohaka amin'ny tendany izao. Ndao mivoaha tato nareo dia manaraka ahy. Hitantsika eo raha mbola sahy hamaly eo ihany. Hitantsika eo tokoa e! Hum! Hita mihitsy tony hoe ratsy saina fa mbola miseho azy ho inona ihany nga? Ao mipetraha eo nareo. Aiza no nasian-dry ny zokiko? Fa maninona izy ao vonoan-dry? Maninona? Ty cache-nez ty no hita tao an-tranonao dokotera a! Miomàna avy hatrany fa hiakatra ity raharaha ity. Tsy mampaninona ahy koa izany e! Fa manana ny marina aho. Sady vao mainka koa porofo faharoa hoe any aminao no omena ry Inspecteur Jenny a! Tamin'ny fomba ahoana moa no nahitanao an'iny tany an-tranoko tany? Ary fantatro tsara fa ianao angamba izao no nilaza ho nahita an'iny voalohany e! Maninona tsara hoe e? Izany e! Avohay koa ry Liva ilay peratra a! Le peratra hitanao teo ambony fandriana nisy an'i Nomena tamin'ny fanjavonana iny. Ty de hono ary Inspecteur Jenny, inona no nataon'ity peratrao ty teo ambony fandriana nefa tsika tsy nikasika fandriana akory tamin'ny fotoana namangijika an'i Nomena iny hein? Fa inona daholo izany e? Fa aiza moa no alalako raha efa nalainao taloha taty amiko iny dia mody eo no mba. Ka maninona ary ianao no tsy nitaraina hoe very ny peratrao e? An? Nefa dia peratra tena raitra sy lafo vidy be mihitsy izy ity a! Izany hoe matahotra ianao sao dia ho tratra dia. Fa ahoana izany ry Jenny a? Hum. Tsy hisy hirarahiko an'izay fanadiovan-tena ataonao any Inspecteur a! Fa efa porofo mitohaka amin'ny tendany daholo izao rehetra rehetra izao. Fa sady za koa mbola brigadier no sady tsy mbola maloto dossier fa hitondra élément dia tsy maintsy hisava ny tranonao. Tsy tsy. Andao e! Andao hiaraka aminay. Raha manana ny marina ianao dia tsy tokony misy Atahoranao mihitsy izany inspecteur a! Ndao mihitsy, ndao, tena ndao mihitsy. Tena loza ity marina. Enga anie ry aho mba tsy hisava any anaty armoire any. Sh! Tena tokony nariako koa ne io e! Tokony nariako mihitsy rehefa azoko ny fon'i Mahery. Zao ty za no hifoterany. Andao tonga dia any ambony ary e! Ndao! Sokafy daholo ireny armoire ireny sao dia mba ahitana tamingana porofo e! Marina mihitsy izany. Aleo sokafako ity. Loza ity marina. Andriamanitra ô! Ny zokiko! Ah! Nomena. Malalako. Ao hoe to ah! Toa maty. Tsy vanona ianao ry Jenny a! Tsy vanona ianao! Henjana ity a! Kaky o! Io menao teo ny tanana ry Liva a! Io polisy a! Eto any fa tsy vanona e! Ndao ry Mahery batainy nomena a! Tsy zakako irery izy! Tsisy hanaiky ho raisim-potsiny izany koa io rangaha! Aleo hitsoaka! Liva, iny fa nitsoaka ny anao. Hey, hey, ho aiza ianao iny e? Eto ry Jenny dia tsy misy marina ho takotakonana izany a! Tsisy marina tsy ho hita izany koa eto. Liva! Inona e? Mba miangavy moa e! Ao moa mba ataovy izay mety hanadiovana anana mba hoe hamotsorana anà moa Liva a! Adala? Ao moa Liva a! Tsy hisy an'izany eo! Aleo hijinja ny nafafiny ny olo-meloka rangaha! Raha mba tsapanao mantsy ny mahazo ahy ry Liva dia Tsy nataonao ohatr'izao mihitsy aho a! N'inona e? Tiako loatra ange Mahery e! Tiako loatra izy dia lasa nanaonao foana ry Liva a! Ka raha mba natao ampisainana ny zavatra rehetra atao fa tsy baikoin'ny fo tia loatra ohatr'izany fotsiny nefa e! An! Ao moa Liva a! Mba ataovy moa izay mety e! Zany idinao violon tsisy an'izany kanefa Rehefa ianao izao no tratran'ny nataonao dia hoe avotsory aho e, avotsory. Any amin'ny fitsarana mifankahita ramatoa ty a. Samia mibaby ny valin'asany e. Ela be koa izy izany ka. Liva, Manahoana ianao? Ah, narovana. Salama akia. Efa voalevina ve nomena? Ie. Dia tsy mba tany akory ve ianao ko? Ka inona moa ki ny antony tokony hoe nandehanako tany ka hein? Sady za koa mbola somary sahirana tamin'ny asako rahateo nge e! Mbola tezitra amiko foana ve izany Liva? Inona moa no tokony hahatezitra ahy hein? Tamin'ireny zavatra nataoko ireny ka. Dia mbola tia ahy koa izany ianao? Na tia aza, efa mivonono ilay fitiavana e! Sady, aa, diso nihaino vavan'olona loatra ianao dia tsy mba nisy fahatokisana ahy mihitsy na kely ary. Tena ifonako Liva a! Mifona fa nanenenako daholo anie ireny e! Nanenenako. Andao hanorina fiainana vaovao tsika. Raha mba tena lehibe tao anatinao ny fitiavanao ahy, mety nahavita nandinika kely ihany ianao vao nanao an'ireny fihetsika ratsy retraretra sy sy retraretra ireny e! Saingy indrisy moa. Ataoko inona moa nomena ry Narovana an? Humm. Manahoana Narovana? Bonjour elah! Ela be koa ndry tany a! Zay ry Narovana fa andeha aloha zay a! Liva! Liva! Zao zany no valin'ny tsy fahatokisako azy e! Ahay e! Eh! Dia nigadra moa za tiako hiaina 20 taona aty an-tranomaizina aho izany e! Hum! Sao dia vokatry ny fitiavako loatra an'i Mahery daholo. Izao simba ny fiainako, simba ny asako, very ny zoako. Ato izany no fonjan'ny fitiavako e! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Fonjan'ny fitiavako. Tantara nosoratan'i Niako Ezeji. Novelomin'i Tsiry, Salohy, Tovo, niaraka tamin'i Ary ary Miaritiana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.